Mimi a, hoentin'lah any amin'ny pizza amin'izay izany za androany a! Zany hoa! An? Ahoana hozy ndry? Hoentin'lah any amin'ny pizza amin'izay hoa za androany! Ka, ka le vola ange ki zao. Hay rapa! Tena ialahy mihitsy lesy zao no tedaviko fa tena mila an'ireny taim-bava lary maika be mihitsy aho zao le. Hitan'lah, misy olona nanako vola zay lesy atsy de andao fa any aloha any azavaiko an'lah izy e. Eh! Eh! Azafady kely monsieur, enao ve le atao hoe Basile? Rapa ny anarako, polisy no asako fa manao tenue civile. Tonga za hitako trosa, azafady loara mitserina. Mpangalatra ny azo lazana mindrana avy eo tsy mamerina. Omenao le vola sa tsia? Nefa tsy maintsy omenao izy satria filoha ministeran'ny trosa anie ty manoloana anao ty. Raha vao mandà ianao maty. Nefa raha maty ianao vao maika loza. Ny afobe hono kay tsy mandray raha vao olona maty ny trosa. Nefa aleo mba hiezaka ho calme fitako hoe mangovitra hatramin'ny sofiny. Henoko koa mantsy ny olon-dehibe vao tsy roa dia mitete ny malotony. Izany nefa tsy midika hoe hamela anao dia handeha fa mety ho tapaka hatramin'ny balita raha toa ka mamaly eo ianao na dia omeo ilay vola raha tianao ny avela fa tsy eo ianao no mody gana. Afarako mihitsy ny zanako raha vao Basile tsy azo itrosana. Efa zatra mitrosa loatra. Zao lasa trosa ny amelomam-bady ka dia aza gaga raha ho ataony trosa ny fao-dranomasinao rehefa mamangy. Omeo le vola raha tianao ny avela fa tsy eo ianao no mody gana. Afarako mihitsy ny zanako raha vao Basile tsy azo itrosana. Efa zatra mitrosa loatra. Zao lasa trosa ny amelomam-bady ka dia aza gaga raha ho ataony trosa ny fao-dranomasinao rehefa mamangy. Reto ary le volanao zokibe a! Fa hitanao, Saika mba hiangavy kely anao aho hoe ao mba hindramiko vetivety any Andriako kely Andrafotsy atsy fotsiny rangahy reto dia avy eo ateriko eo ihany ah! Avy vetivety fotsiny. Oay le mpangalatra e! Mpangalatra! Iny re olona! Mpangalatra! Ô rapa! Tena lany amin'ny fiandrasana anao mihitsy ny hatanorako a! Tsy hanaiky kosa aloha raha tsy amin'ny gastro pizza tsika no misakafo e! Eny e, ny tena izy dia zay, any no mendrika ho antsika boss fa ny olana ange dia le vola aza akia lasan'ny mpangaro paosy e! Non, tsy te hahalala an'izany aho! Mila mividy amin'izay fa efa tamin'ny heriny no hoe very vola ianao dia izao milaza fa hoe very indray! Ary raha zavatra hafa no vidiana ary e! Ohatra lasopy akoho. Gastro pizza ho an'i tiako. Ka tsy ampy le volako ho avy ndry ko. Be ny lehilahy manambola rangaha fa misaraka rehefa tsy hividy anarana ianao mba hoe artiste kay sady kikina be ny Andray, kahitsy. andraso aloha ki vetivety a. Shit. Andraso aloha fa aza mandeha fa ianao koa hita mihitsy avy anaty fa pizza ve rangaha de anariana Ao paille a. ianao ka. Ianao zao no tokony haneho hoe rehefa en couple de tsy maty antoka fa rehefa tsy mahavidy ny lehilahy a de ny vehivavy indray aloha miantoka sady ny gastro pizza anie hoa misy foana fa tsy hoe ho lany e. Mbola ho ataoko leo andreny ianao fa mba lasopy aloha any androany. Ambay ianao e. Eto Mada eto rangah tsy normal Aleoko ihany tany aminay Mihitsy fa tsy nijaly ohatr'izao mihitsy raha toa nijanona tany Dubaï Firy ny firenena efa hitako fa eto ny farany aoriana Dia tokony hody aho fa tsy afaka mody satria ny frais izay mba tokony hodiana lasa any lerony Aleo mihitsy za ihany tsy tody Angene iny nanendaka iny hoa mba hisy hanendaka koa rehefa mody Ireny halatra nataon'ireny Zaka ny vera mihatra aminy Tokony tratran'ny dahalo koa izy dia very daholo ny entana ao an-tranony Dia ataoko fatany Hoe rehefa maty ny vatany dia tsy mandalo fitsarana tsony fa direct amin'ny afobe no mivatany Sady ry lelika maty tsy kobo mihitsy amin'ny katany Misy dia mody manao costard kanefa hoa dia misoloky ny asany Za efa tratra tadidiko tsara Tena hoe mafy lerony Vidy finday za teo Analakely tonga tany an-trano dia niova savony Dia filozofiako ty hoe le mpamorona tsy nanao kajy fa tokony tsombiny na sy ny tandroka fa ny mpangalatra sy ny olon-dratsy Zay filozofiako ty hoe le mpamorona tsy nanao kajy fa tokony tsombiny na sy ny tandroka fa ny mpangalatra sy ny olon-dratsy Zay. Mini Studio Records.